Atolotry Nirimage ho anao. Tonakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Finday cadeau! Amin'izao fidiran'ny mpianatra izao, araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma iFeel Prime sy FM Prime sady mahazoa bonus data isam-bolana mandritry ny enim-bolana hizaranao ny soa amin'ireo akaiky anao. Aza tara an! Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Ramose, ramose. Akory ka? Ha? Akory ka barina? Hay, ah, ah, tsara, tsara, tsara. Fa ianao ho aiza ianao io zao? Maika aho. Ho aiza ianao? Izaho andeha hikaika olo any Ambovombe. Andeha hitelefaona Ambovombe. Hitelefaona? Telefaoniko ka. Portable? Aya. Lafo be zany! Ity, ity tena efficace ty. Ha. Ty, efficace. Akory koa efficace zao ino? Ty, ty, ty efficace BLU portable. Hein? Antsoina eto fotsiny ze olona tadiavinao de antsoin'le olona any am'le ale any de tonga de miresaka ianao. Ha. Ah, tsy eo. Avy aiza io? Zay taloha zay. Aya, rehefa avy eo fa mbola tsy tonga le olona e. Ie, ya. Hitanao za zao, Tamatave zany. Eh, fa iza le ilainao any Ambovombe? Kovaka. I Kovaka? Kovaky. Kovaky? Ya. Ay, Kovaky. Ya. Ka votsotsika izy zany? Ha, karaha ohatrino aloha mikaiky amin'ity rahanao ty. Ah, fa ohatrinona ny rehefa miantso ianao de ohatrinona? Ray aly. Ah, sy ty mora be! Ty 30 000. Mora be ty 30 000. 30 000 ty afaka miresaka zay tianao na firy minitra na firy minitra. Ohatrino 30 000 azoko? 6000. Arivo eny. Arivo eny. Ya, ikaiky aho. Iza izy teo? Ikaiky aho, ikaiky. Atsoko le izy a. Zany ikaiky anazy. Allo, atsoko aloha ka. Ambovombe, Ambovombe maheno. Ambovombe io. Ya, Ambovombe, ah, mba atsoy eo akaikinao aloha zany i Kovaky, Kovaky, Kovaky zany e. Ina re miantso zay rehefa avy eo e. Mbola lasa natsono hono le izy, mbola lasa natsono. Ha. So ela arika. Ah, tsy ela ka. Maika arika, maika arika. Ah, ah, vetivety fotsiny fa. Ya, maheno, maheno. Ya, efa eo ve le Kovaky? Ina re, miko anao izy. Ha, Kovaky. Akory ya? Ha. Ah, voranay vola nalefako ty. Da vola nisy vola nalefa voranay io. Ha. Hay, tsara daholo mombitsika ao. Ya, zay ihany ka. Veloma, veloma, veloma mikaiky amin'ny rehetra any. Ya. Ya. Ya, 5 sur 5 fa dia misaotra e. Ya, veloma e. Eh, ramose. Karaha hita eto foana anao ity. Ty rapide ty, eto foana ako. Ya. Tsisy mandikidiky za saky kaiky tamin'ny telefona tare. Tsisy mandiky ty raha ka. Ka maninona raha atao vaventy be koa tsisy Ataoko madinika. 1000, 1000 za saky kaiky tamin'ny telefona tsisy madinika. Ka za koa tsy misy madinika koa ako. Za tena tsisy madinika mihitsy. Ha, alao takalitsika eto karaky. Ha! Akory kay. Hay anao anao ko fomba rasalaky ka. Akory. Raha tena raha raha. Aty farako. Hay. Hay raha mazaky anao raha ambofomba. Fa izay ilay izy ity e! Mbola lavitra angaha izy ity? Andao fa efa ao ambadimbadika ao ah! Zay le any ambadimbadika zay le. Andao fa ambadimbadika kely eo sisa lesy ah! Mangilina ah! Zao fa zao fa kamo ao ambadimbadika eo nge sisa de tonga e! Andraso leresy ah! Lavitra izy zany. Tegna lalitra! Aiza letsy ah! Mbola anio ve? Ah, ambadibadika kely eo, ambadibadika kely eo. Hidy eto ve? Ah, tonga dia iny, dia any, dia any, dia any, dia any, dia any. Eo dia tonga dia any, dia any, dia any, i dia tonga dia mahazo ary dia tsakatsaka tafiditra, dia mahazo tena ao. Fa angaha tsisy maka aina mihitsy aloha izy ity? Tao aloha lesy ity koa ohatran'ny lehibe amin'ny enina fotsiny. Aleo maka aina. Aleo maka aina kely etsy aloha ka. Petra, petra aloha. Fa tena sûr fa misy volamena any a. Za ve hitondratondra foana aminareo? Petra aloha. Fa mbola tonga de minitra be le ino ty izy le clipé crape crape ary iny ah. Raha tonga de mipetraka amizao. Mbola misy ady firy zao raha avy eto? Aa tsy de lavitra intsony fa mivadika kely amin'iny tiako zao de ao. Angamba sahabo indray mamasa-bary e! Indray mamasa-bary io aa, indray Mamasa-bary amin'inona? Mamasa-bary amina afo kitay sa mamasa-bary amin'ny charbon sa mamasa-bary amin'ny gaz? Tsy mitovy ireo. Rehefa indray mamasa-bary dia indray mamasa-bary rehefa masaka izy hohanina foana. Hum, fa zao aloha, efa lavitra ihany izay nalehantsika izay. Ireny mbola misy hohanina kely ihany ka tsara raha mba averina aloha ilay fangataham-pitahiana, isaorana azy a, fony tsika niala tany an-tanàna ka ndreo nareo ry lahy ô tairo. Za ange nanao an'le le fangataham-pitahiana tamin'ny voalohany fony ainga hoe tahio zahay fa ndeha hitady vola. I Letty efa nanao tery ampovoany, teo amin'ilay atiala be. Le mpitan'ilay rano kely efa izy no efa nanao. Enao mbola tsy nanao. Ka tsaratsara zany izy no manao. Zay. Ataovy. Za zany vavaka. Eny ary. Asio feo aloha ty e! Andriamanitra ô! Mbola Andriamanitra ô! Hitanao fa tsy mahay mivavaka io, jere e! Aza nono rangah lesy ohatran'ny tsisy dikany mihitsy a! Tsisy dikany ahoana e? K'inona le Andriamanitra ô de mijanona eo lesy mino raha tohizana lava be. Ino le Andriamanitra ô mangataka aminao zay mba ho tonga soamatsara any amin'ny toerana alehanay eo. Tompo ô ampio izahay amin'ny andalana eny mba tsy hianjera. Ino Andriamanitra ô? De mbola velona Andriamanitra ô! Sa mahay vavaka aho ah? Tsy mahay marina le rangahy io le aza. Andriamanitra. Fa inona mahatonga anao ary Andriamanitra eo dia mijanona lesy inona ary ny antony ino? Misy olana e. Olana ahoana? Mbola occupé Andriamanitra. Misy an'izany ve? Occupé ahoana? Mbola mampivory ny anjely izy ka tsy afaka mandray vavaka. Za lesy hiverina. Ndana lesy ndana ndana anao raha hanohy hitady volamena za hiverina. Mba ampianaro sekoly alahady any hoa ny zaza fa tsy. Firy? Tsy haiko. Raha be fa koa manao fotoana aminy. Ahoana moa no tonga ny anaran'ilay ry Rabefy e? Ha, avy amin'ny hoe Rabefaniraka sa? Ah, anaram-bositra napetraky ny bandy ange hono izany tamin'ny taloha e! Fa ahoana? Lery hono ah. Lery hono be fotra. Lery hono be fotra. Za mbola tsy nahita. Ireny le antsika le manao baolina ireny. Eo, ty daholo ny maillot e, ty an'iza numéro 4, an'iza numéro 10. Alainy ny maillot dia lasa izy any ambadika any izy misolo maillot. Rehefa tsisy hevitra mihitsy an, mitodika any izy dia any izy mampiditra maillot. Be fotra hono iny le Mba tiako hita izany. Ino? Ndao rangaha Andao tamba, andao fitambatambazana dia mena saosy dia ohatry tala dia asiana asehony. Tariny, tariny. Ah Rabe fa. Fa kosa tsara be enao. Miala tsiny kely zalahy fa tena. Tsara be enao. Mbola nisy fotoana kely tsy maintsy mbola nanambombotra zavatra aloha. Petrahanao, petrahanao. Mbola nanambombotra zavatra kely Eny fa. fantatray ny anona le izy. Fa zao an dinidinika teto. Ah. Zalahy. Ny mandra-pahatongatonga an'lah teo dia mifampijerijery teo hoe tena hoe mbola en forme tsara teo. Fa omaly ty. Elah rehefa manao goal ireny an, manao survêtement elah, Ha! Lah tsy manao short mihitsy. Haka le mitohy amle iny le mitrotrotra le am. Fa tena mba tianay ho hita zany ny lohalik'elah. Za le ty manome 1000 francs raha avy tsy eo aminah ny lohalik'elah, za manome 1000 francs. Sao dia mba heverinay izany hoe be lohalika ry Aletsy a. 1000 francs hoa dia aseho an'lah ny lohalik'elah, eto elah. Reto bandy reto be lohalika ve lesy vitan'ny Ka zany ny resaky ny manodidina hoe be lohalika be hono matoa tsy sahy mampiseho lohalika. Ie. Ny olona aloha miteny hoe tena anao tena be fo. Ie, misy miteny hono hoe misy défaut ny lohalika ao. Eny ihany e! Vola tsy miverina a! Vola tsy miverina zany fa ze. Mieritreritra ny bandy hoe be lohalika. Ça va teo e, ça va. Ça va. Fa le izy mbola misy. Ay tena mbola misy. Mbola misy anankiray. Tena lazain'ny zalahy be a, be, be. Le ny lazain'ny zalahy hoe ny tratranao hono a, ny akanjonao, ny ao ny ao amin'ny tratranao zany e. Hoe ny tratranao io zany feno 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 tasitasy be hono. Tratrako ve? Ny tratranao hono. Fa olona tena manendrikendrika. Sa anao zany no mampiseho ny tratranao? Sa anao mampiseho ny tratranao? Ame vola izy e. 2005. 2005. Raha fahasahanao mampiseho. 2005. Sahanao mampiseho. Tairo, tairo, tairo. Io 2005 io. Vola tsy miverina wa. Vola tsy miverina e. Ah. Aiza Itasy eo e? Tsisy tasy. Ah, madio. Marina zany. Resany zany. Tena mazava mihitsy tsisy tasy mihitsy. Ha? Ah, eh, tena tsisy tasy. Andao amizay andeha fa tsy. Ah, manokana fa. Ianao moa. Ianao tena zay zareo tena be ah. Za ihany no miteny. Ianao mbola trapindicite Eny e. Ianao moa efa nididiana appendicite e? Efa didiana hafa tamin'ny mbola za mbola bakely anie zany e. Fa raha tsy eo an'lah zany aho tonga dia manome 10 000 an'lah. 10 000. 10 000. 2000 ariary. Aiza? Vola tsy miverina e! Vola tsy miverina iny. Hitantsika mifoatra ny voatra. Vina raha mitsanga ty. Ha? Vina raha mitsanga. Azafady kely lahy. Vina raha mitsanga. Vina ty. Da laisany ry e! Io, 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 io e! Io hôpitaly io letsy a! Maninona io? Io hôpitaly io, tao anodidina appendicite. Hita laisany tsara? Tao anodidina appendicite. Bye bye letsy. Zay rehefa teneniko anao zany ary tonga de tenenina hoe nifoatra andrany ty le Izy ve ampiseho mifoatra an'io? Ohatr'inona vola lasany teo? Fa 12 000, 13 000. 13 500. Ô tia! Mba ampisehoy mifoatra an'lah de omeko 20 elah. Ampiseho amin'lah io. Baliaka Home 40 Plus manomboka amin'ny 700 ariary monja isan'andro mandra-pahefanao ny vidiny manontolo. Eh! Fa inona no mbola mahavariana anareo ao? Hisakafo amin'izay? Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torak'e, natolotr'i Nirimage.